Miarahaba antsika rehetra, salama daholo tompoko. Voaloham-pitenenako dia miarahaba antsika rehetra manatrika etoana ka singanina manokana amin'izany Reto ray aman-dreny manampahefana izay manotrona antsika, Andriamatoa Lehiben'ny Distrikan'i Mandrokanjina, Andriamatoa Lefitry ny Ben'ny Tanàna, ianareo miaramila sivily manam-boninahitra manatrika etoana, ianareo mpiara-miasa amiko ny talen'ny OMC, Ao ihany koa ny mpiara-miombon'antoka Zaoa izay hitako manatrika eto. Arahabaiko manokana ihany koa ianareo ray aman-dreny izay manotrona ireto zanatsika ireto sy ny mpanabe namana. Ianareo mpianatra malala dia miarahaba anareo ny tenako avy amin'ny Minisiteran'ny Fanabeazam-pirenena. Ny Minisiteran'ny Fanabeazam-pirenena dia tsy manabe hizara fahalalana fotsiny ihany fa mikolokolo ny taranaka ho olom-banona ny andro anio ary ny rahampitso sy ny hatrizay. Ianareo rankizy malala no avin'ny firenena rahatrizay. Sisa aloha a! Tia tanindrazana. Izy kosa aloha a! Izy kosa aloha a! Izy kosa aloha. Izy kosa aloha. Tsy maintsy miainga sy manomboka amin'ny fanabeazana mandrakariva isika. Izany indrindra no anton'izao firotsahana ety anivony izao sy anton'izao fiara-miasa izao ao anatin'ity Caravane du Civisme ity. Manolo-tanana sy miara-miasa amin'izany ny Zao na ny zo sy andraikitry ny olom-pirenena. Maro ireo asa sy tetikasa izay iarahana amin'ny fanabeazam-pirenena sy ny OEMC na ny Office de l'Education de Masse et du Civisme fa fanombohana ihany ity Caravane du Civisme ity. Izany dia mba ho fanabeazana ny olom-pirenena rehetra ho tonga ho olom-pirenena mahalala sy olom-pirenena mihavao ara-tsaina sy ara-pahalalana. Satria tokoa ny fanabeazana olom-pirenena vanona dia tsy ho tratra raha tsy ampiasaina avokoa ireo fantsona rehetra ahafahana manaparitaka ny fanabeazana mba hanakaiky fiarahamonina. Omako! Omako! Avereno! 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 Atambaro! Atambaro! Omako! Omako! Avereno! Avereno! Atambaro! Atambaro! Tsapa fa miha-mikorosy fahana. Tsapa fa miha-mandeha amin'ny tsy tokony lalana tokony ho izy ny fanabeazana ireo tanora sy ny maha olom-pirenena eto amin'ny firenentsika. Ka izany indrindra, tompokolahy sy tompokovavy, no nametrahanay filamatra hoe. Ny fitiavan-tanindrazana no maha olom-pirenena, antoky ny fanavaozana. Noho izany dia mila kolokoloina, mila hatsaraina ny fiainan'ny fiarahamonina, ny fiainantsika gasy rehetrarehetra amin'ny alalan'ny fanabeazana ny olom-pirenena vanona. Koa noho izany dia maro ireo tranga tsy fanaran-dalàna antsoina amin'ny teny vazaha hoe incivisme izay iainan'ny fiarahamonina izay mitranga eto anatin'ity firenena misy antsika ity. Anisan'izany ny korontana maro samihafa eo anivon'ny fiarahamonina, ny halatra, ny vono olona, ny tsy fanajana ny maha firenena ny firenena sy ny fitiavan-tanindrazana, ny kolikoly ary azo tanenana ihany koa ny fanimbana ny tontolo iainana izay lova izay ho lovain'ireo taranantsika. Manoloana ireo tranga ireo anefa dia mbola hiraviravy tanana ve isika? Mbola hijery fotsiny ve isika? Sa hitondra ny anjara birikintsika tsirairay amin'ny maha olom-pirenena antsika ao anatin'ny fanabeazana? Ireo rehetra rehetra ireo no Hotanterahinay mandritra ny Carnaval du Civisme manomboka eto Manjakandriana, mandalo ao Moramanga, mandalo ao Brickaville ary mifarana izany ao Manambato. Ramako! Ramako! Avereno! Avereno! Atambaro! Atambaro! Reno! Amin'ny tontolo iainana. Iza no miady amin'ny kolikoly? Iza no manaja ny fahadiovana? Ny fitiavantsika ny tanindrazantsika no marika voalohany fa olom-pirenena vanona isika ao anatin'izany fanabeazana izany. Koa etoana dia mankasitraka antsika rehetra ry havana tonga soamantsara amin'izao toerana izao ary manarak'izany dia mendrika ny fankasitrahana tanteraka izy ireo noho izao dia aty amin'ny kaominina sy ny distrika izao fa dia ny teny ho atao dia ny firariantsoa, mirary soa tompokolahy, mirary soa tompokovavy, ho tahin'Andriamanitra. Misaotra tompokolahy, misaotra tompokovavy.